Pejany fanabeazana kosa dia nitokona teny anivon'ny minisiteran'ny fanabeazam-pirenena ireo mpampianatra FRAM manono ny tsy fahazoana izy ireo ny fanampiana avy amin'ny fanjakana no antony izay fitokonana izay araka izao tato bavao entin-drakotsiny rotsy rakotiny ray eo amin'ny sarin'ny mamra Samuel izao. Nanatanteraka fitokonana teny anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny tamin'ny androany maraina ireo mpampianatra FRAM. Fitokonana fanairana no nitanterahan'izy ireo androany entina mpahatsiahivana ireo tompony andraikitra fa mbola misy tsy tonga ny subventiona ny fanampiana izay tokony ho raisin'ireo mpampianatra FRAM. Efa nanomboka ny volana janoary lasa teo no efa tsy tonga izany ho an'ny faritra Analamanga ary efa intelo amin'ireo tokom-bolana kosa ny tsy voaray ny any amin'ny faritany. Antony toizan'ny fitokonana ataon'ny mpampianatra FRAM izany a dia noho ny olana miverimberina lava sy hita hoe tsy hahitan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena vahaolana hatramin'izao a dia momba ny subvention taralava. Nisy fotoana ndre matoa ministra izany ny teny hoe manomboka izao dia tsisy subvention tara intsony. Tamin'ireo boisement angamba ny izay raha tsy diso ny eritreritro nefa dia hatramin'izao dia mbola tara foana nefa ilay subvention. Dia izay izany mahatonga anay mangetaheta fatratra mihitsy ny hoe fa maninona no atao an'izao foana ilay maître FRAM. Ohatrany hoe manao tsinitsinina n'ilay fanabeazana izany ry zareo. Dia mba izay mahatonga anay mitokona hatramin'izao. Maromaro izay ny teto a fa ao moa ny azon'ny fandrahonana par établissement a azon'ny tsindry azo lena izany ny ankizy sasany dia matahotra dia tsy samaka ty fa izahay ireo dia mbola samy joro. Misy ny fikambanana mitaritarika ny maître FRAM hatramin'izay ny anefa izany. Amin'izao fotoana izao nefa izy a efa fantatra iraha malala fa nona ny maître FRAM. Nanantena mba hoe mandray vola alohan'ny fety ny maître FRAM tsy misy mihitsy izany. Aiza ho aiza ny fomba hitondran'io fikambanana any efa io ny vahaolana ho an'ny maître FRAM amin'ity subvention taralavy ity. Nanameloka ny fomba fanao ny fikambanana any efa izay misahana manokana ny olan'ireo mpampianatra FRAM moa ireto mpampianatra FRAM izay tonga ny tokona ireto. Nambaran'izy ireo araka izany fa tsy mandray andraikitra ny fikambanana any efa fa lasa nirotsaka amin'ny tontolo politika. Vokany dia tsy mametraka fanantenana ary tsy matoky intsony ny fikambanana any efa ireo mpampianatra FRAM. Efa nisy moa ny fifampiresahan'izy ireo tamin'ny tompony andraikitra saingy ny teny ireto farany fa tsy mbola misy ny vola. Mbola itoy amin'ny alatsinainy izao ny fitakian'ireo mpampianatra FRAM.